Manolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Miha mahazo hery indray ny alizay manomboka ny alarobia ho avy izao ary ny amin'ny fiafaran'ny herinandro, izany hoe ny sabotsy sy ny alahady dia hihamalefaka izany. Ahitana orana hatrany ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara manomboka amin'ny faritra Sava hatrany Taolagnaro any. Andrahona kosa ny andro ny aty amin'ny afovoantany fa mety arahana erika indraindray ny amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra manerana an'i Madagasikara. Mahakasika ny maripana amin'ity herinandro ity kosa dia misy fiakarany kely ny maraina ny amin'ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara fa ny amin'ny tolakandro hisy fidinana ety amin'ny faritry ny afovoantany ary tsy hihetsika firy izany ny amin'ny faritra sisa. Izay ny amin'ny fa toy izao manaraka izao ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso talata ny maraina dia hanorana malefaka ny amin'iny faritra Antalaha iny, ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Andrahona kosa ny andro ny faritra Alaotra Mangoro sy ny faritra Atsinanana ary ny faritra Analanjirofo tahaka izay ihany koa ny any amin'ny faritr'i Taolagnaro any sy ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any an-kafa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana malefaka ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Andrahona ny andro any Antalaha, ny faritanin'i Toamasina, ny faritra Vatovavy Fitovinany ary ny any amin'ny faritr'i Melaky iny. Hibaliaka be ny masoandro ny amin'ny faritra sisa fa mety ho lalovan-drahona indraindray any Alaotra Mangoro sy Analamanga. Toy izao ny antsipiriany amin'ny maripana notombantombanana ho amin'ny rahampitso maraina. Ny aty amin'ny faritry ny afovoantany dia manodidina ny enina hatramin'ny 12 degré celsius no voatombantombana. Ny any amin'ny morontsiraka kosa dia manodidina ny 15 hatramin'ny 19 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ny maripana mafana indrindra dia somary misy fidinany kely, 31 degré celsius any avaratra andrefan'i Gasikara any. Ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa kosa dia manodidina ny 19 na 20 na 21 degre celsius. Ny any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara dia 30 degre celsius. Dia raha hivoaka ivelan'ny Nosy ianao dia omena fafapo mandrakariva hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Johannesburg sy ny faritr'i Paris any. Andrahona ny andro any Milan, Comores sy Nairobi ary ny faritr'i Bangkok. Hanorana tandrifin-drahona any Seychelles sy La Réunion. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny faritr'i Maurice. Dia izay izay tompoko lahy sy tompoko vavy no ho azo naroso antsika indray ho amin'ity alina ity manome fotoana anao ny tenako amin'ny rahampitso. Veloma tompoko.